Rehefa mandeha amin'ny lalana tsy dia mahitsy loatra na miolakolaka ny olona iray androany dia mety mahita tombontsoa izy. Mahita tombontsoa izy rehefa manao ny tsy marina. Androany, ao anatin'ny herinandro, ao anatin'ny volana vitsivitsy, dia mety hahita tombontsoa izy vokatry ny tsy fahamarinana ataony. Fa na ho ela na ho haingana, na ho ela na ho haingana, rehefa mandeha amin'ny tsy fahamarinana ary tsy fahitsiana, tsy fahitsiana ny olona iray, dia hanapoaka azy izany. Hanapotika azy izany. Hanapotika ny hoaviny izany tsy fahamarinana izany. Imbedabe aho nefa nahita lehilahy voasaringotry ny teniny. Ka nilaza manao hoe rehefa misy ankizy vavy tiany alaina vady dia miteny izy manao hoe za mbola tsy manambady, za mbola tsy miteraka, za mbola zao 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 zao. Ary mieritreritra izy fa noho izay laingany izay dia ho azony io vehivavy io ary dia ho alaminy io aoriana kely eo fa milamina foana io an, fa ataony fotsiny aloha izay iarahana amin'io vehivavy io. Fa imbedabe ny mahita lehilahy manomboka tsy hitany intsony izay handaminana ny fiainany satria le vadiny etsy andaniny mifikitra aminy ary le zanany koa tsy foiny, le zanany tsy foiny, fantatry ny vadiny avy eo ny hadalana nataony, ilay vehivavy anankiray kely koa nefa etsy andaniny misavoritaka aminy, mety efa misaraka aminy, mety misy zavatra be da be eo, bevoka, hiteraka, tsy hita intsony. Ary mety hitory tampoka ihany koa aza ny ray aman-drenin'io ankizy vavy kely io, hitory tampoka, ary be dia be ny lehilahy misaraka amin'ny vadiny dia misoratra amina ankizy vavy kely satria hoe higadra, higadra raha vao tsy manambady an'io, ary dia manomboka misavoritaka ny fiainana. Any am-boalohany ny tsy fahamarinana, ao am-boalohany ny fiolakolahana dia ohatran'ny mahita tombontsoa izany volana vitsivitsy, ohatran'ny hoe mety izany, ohatran'ny hoe toa tsy naninona, fa ho hitanao fa ny tohiny ao aoriana kely eo ilainganao io dia hanapoaka anao ilainganao io ao aoriana kely eo. Ny tsy fahamarinana ry havana. Ny fiolakolahana ry havana dia misy tombony androany, ohatran'ny mahita vokatra ianao androany fa hipoaka ianao rapitso, hipoaka ianao afaka volana vitsivitsy, hahita problème ianao afaka fotoana vitsivitsy ary hifamatotra amin'ny fiainanao rehefa manomboka tsy marina ny zavatra lazain'ny olona. Firifiry amin'ny lehilahy anankiray vehivavy no migadra any Antanimora, migadra any Antanimora. vokatry ny tsy fahamarinana, vokatry ny tsy fahamarinana, vokatry ny tsy fahamarinana. Miteny androany manao hoe za ohatraohatran'izao, za DG an'izao, za PDG ana orinasa ohatr'izao. Ny tena marina nefa tsy tsy tsinontsinona akory, tsinontsinona akory. Fa saingy hoe mba mety ny afera rehefa mandainga e, mety ny afera rehefa mandainga e, fa ny aty aoriana afaka fotoana vitsivitsy Afatotro le lainga, afatotro le zavatra tenenina ary tsy afaka, migadra, mifampiritarita eny amin'ny tribonaly vokatry ny lainga. Hozy ny voalazan'ny Baiboly eto, ataovy marina ny alehan'ny tongotrao dia ho voalamina ny alehanao rehetra. Rahalahy sy anabavy malala, rehefa manao ny fahamarinana ianao androany, mijoro amin'ny fahamarinana ianao androany, androany ianao mijoro amin'ny fahamarinana dia ohatran'ny maty antoka vetivety izany. Hoy aho hoe ohatran'ny maty antoka vetivety izany. Hozy ny olona nareo vendrana be, nareo manko diso marina loatra dia asi dia jereo nareo tsy mahazo niniana fa milaza marina loatra nareo a dia asian'ny olona nareo. Mety maty antoka kely ao anatina volana vitsivitsy ianao raha mijoro amin'ny marina. Fa saingy izao, ny baiboly no milaza fa ho voalamina ny alehanao rehetra, izany hoe ny tohy amin'ny fiainanao. Tsisy rohirohy, tsisy problème, tsy hisy hifamatopatotra aminao zany, tsy hisy zavatra afaka hanapotika anao zany, afaka taona vitsivitsy, hilamina ny lalanao rehetra rehefa mandeha amin'ny fahamarinana ianao.